Yo. Oui, c'est pourquoi misy rendez-vous-ko zay atao azafady, nalany namako anahy. De amin'ny anaran'iza le izy azafady? Sisy raha sisy a, fa sy raha keky za mobo agnatin'le gare style eo. Ok, ndao ary fa ho raisiko an-tanana ianao. Déjà ici, madame, on se calme, on reste zen, on respire. Le but de CAI, c'est vraiment pouvoir vous aider. Sady agnatin'ny mila aide, mila SOS zao amizao ora zakasika zao, c'est maintenant ou jamais quoi. Déjà rehefa tsapanao hoe mila aide anao, mila fanampiana anao, de c'est déjà un grand pas pour vous. No zay avao da sy vitan'ny grand pas fa grand écart. Un autre cas spécial. De efa fantapantatrao ihany koa ve momba ny prix sy ny sisa? Ya, firy pourcent moa ny taux d'intérêt nareo lo mindra 3 millions d'ariary? J'ai besoin d'aide quoi. Okalo, okalo. Ao seky fa haiko. Fa non dikan'izay. Nareo banky to raha misy sous-estime anahy mihitsy tsy mampindra vola. Zao avao iza, izaho a né de père inconnu. Raha fahitavako degré de beauté ny endriko zany a, mety olo milliardaire ragny avao ny tena abako. Fe mandigny anazy maty zany a, zay vao tadiaviny avocat zaho. Fa hitako indro sady ny avocat mipadia anahy. Madame Sissi, mes condoléances. Votre père est guili aux urgences. Vous êtes la sœur héritière, je pense. Dre ny avocat hipadia anahy mety hampifilafilako. Okalo, est-ce que je peux parler? Okalongany hanao raiky, ne coupe pas mes rêves. Areo tokony ho saziny lalàna. Atao article numéro 13 amizay sy hadignon'ny fanjakana hoe izay rehetra manapaky ny rêve nofinofin'olona dia misy amende izay mitentina any amin'ny 3 millions d'ariary ka 3 mois d'emprisonnement ferme sans appel. Tatarin tata. Avelao zay teny an, de je vais vous expliquer le pourquoi. Omeko anao avao koa le pour qui. Tu parles trop pour ne rien dire. Tegna tonga eto avec d'espoir d'aide, hein? Hanao manontany comment ça va nefa agnampoko ato comme ci, comme ci, comme ça. Mba tsy hampigadra ahy tompoko amin'ny resaka revirevy party, est-ce que je peux parler? Revirevy. Bo hita izy amitsika reo lahy hagnana sac Chanel. Hafa gnanareo fa 21e main. No zaho manam-bola, lehilahy hafa mamitry ny leloko, hafa magnary mosoarako, hafa manokom-bary, hafa magnary ny ranony. Chauffeur-ko ataoko roa, raiky mpanday avao da raiky mpamoha ny lalako. Bon, raha tsy mety aminao le aide fanampiana ataonay an, de afaka janona. Aide imaginaire? CAI madame, izay misy a fanalavana azy. C'est-à-dire? Centre d'aide pour les imbéciles. Imbécile synonyme sa vrai sagnagna? Fanampiana ny olona marary saina, ny olona verijery a, izay mbola azo sauvena ohatranao io. Sauve viabanao. Ilaina ihany angamba le fanajana tompoko. Fanaja zao sy raha hain'olo sagnagna. No zay zany da angalao rendez-vous avao koa ny namako. Tsy kivy a miara-miasa amin'ny adala. Amin'ny anaran'iza le rendez-vous tompoko?